Fampifaliana mandrakariva tompoko lasy tompoko vavy no ionana amintsika rehetra izay mpanaraka nyity fandarana l'invité du zoma ity miaraba tompoko lasy tompoko vavy ary manasantsika indray anaraka ny fandarana hatramin'ny farany arabaina manokana sika izay manaraka ny fandarana amin'ny alalan'ny TV Plus ny amin'ny alalan'ny Radio Plus 100.2 FM ny manaraka amin'ny alalan'ny canal satelita na koa ny manaraka ny fandarana amin'ny alalan'ny internet manerana an'izao tontolo izao arabaina manokana ihany koa isika izay mandray ny fandarana amin'ny alalan'ny onjapeo mpiara-miasa amin'ny TV Plus Madagasikara sy ny Radio Plus manerana any Madagasikara. Voalohateny aloha mialatsiny tamin'ny tsy nisian'ny fandarana tamin'ny herinandro lasa teo. Efa nivahinintsika androany ny tokony ho vahiny tamin'ny zoma lasa teo saingy voaterina hemotrintsika tamin'ity androany ity dia ny vahiny izay efa vomanao amin'ny androany iray voatery na hemotra amin'ny zoma heriny ary mialatsiny amin'ny sahady satria mety efa niomana ihany koa izy hoe tokony hiakatra amin'ny plateau amin'ity androany ity. Amin'izao alina izao ary dia vahinintsika Andriamatoa Rivo Rakotovao izay minisim-panjakana misahana ny fotodrafitrasa ny fampitaovana ary ny fanajariana ny tany na ministre d'état chargé des infrastructures de l'équipement et de l'aménagement du territoire miarabanao tompoko dia misaotra anao nanaikina izay ny fandarana l'invité du zoma. Faly miarabanao madame Odina Reale ary misaotra indrindra amin'ny fanasana izay nataony TV Plus mahafinaritra tokoa ary miaraba ny mpieno sy ny mpijery rehetra satria dia nanaitra tokoa fa dia ny any ampitandranomasina ary dia manandefa SMS hoe dia hijery anao izay dia tena ohatra koa zay hoe tena mariny izany fa limba avao indrindra ny any ampitandranomasina ary anisan'ny fitaovana anankiray mivoyan'izany nareo ka dia mankasitraka. Ny any ampitandranomasina ary no tena maharaka ny zavatra mitranga eto Madagasikara. Tena marina izay nao mety azo firerantsika izay eo amin'ny ya milohany nidirantsika miresadresaka amin'ny vahiny ianao fanamariana kely ny anankiray ohatrany tsy arotro ity zavatra anankiray ity androany fa tatoato izay rehefa mandeha eny amin'ny arabe mimitombo andro manalina ny lehilahy mihitsy io manao maloto eny amin'ny arabe tsy mba misitrisitrika akory tsy mba miafinafina akory fa dia eny amoron-dalana dia tazan'ny olona rehetra mandalo tsy mba vehivavy manao an'izany fa lehilahy tsy fantatra hoe tokony ho averina ve tamin'ny andronay moa nisy an'la éducation civique morale tamin'izany fotoana izany ny anarana mpianatry masery izay ngamba tokony hoenareo ny eo mifitondrana amin'izao fotoana izao tsy fantatra moa na ministera ny fanabeazana na tokony ho ministera mitokana mihitsy miandraikitra an'izany fa tena olana goavana io io moa izany dia manahirina tokoa mijery an'ireny lehilahy moa izy anao dia lehilahy ny tenanay ngamba ara fisiôlôzika iny mahatonga hoe tsotsotra ho an'ny lehilahy kokoa no mitsorotsoro eny dia manao izay manao maloto ohatra tamin'ny miteny an'izany ianao dia tadidiko mihitsy ngamba ray volana napa natonga tomo ministra dia ny antso ao namana akaiky isan'andro hoe ahoana ihany ny ataonareo fa mbola mivalandrano eny amin'ny arabe ny olona dia marina izany fa dia tretry ny olona tokoa fa dia ny fanjakana irery ihany no afaka anaovan'izany efa zany zao tena zavatra tena hoe mila fiarahamentany tsirairay mila fampitezana zany mety mila famaizana koa ngamby zany satria tsy zazakely reny olona reny fa na olon-dehibe na tanora na antitra ary tsy mifidy saranga mihitsy olona eritreretinao zao hoe tsy tokony mety ho zany raha mifijery azy ivelany zany nefa dia zay le fitondrantena tena mila ezaka tsirairay zany. Ya ny fanamariana faharoa ngamba dia voaray ako ny SMS ny message ny antso tarobi antsika rehetra taorian'ny fandarana mikasika ny resaka dahalo dia ny antso ny colonel Théodule izay lehibe commande ny vondro tafiky ny zandarmarie izany commandant ny groupement ny zandary any amin'ny faritra Anosy. Nisy fanamariana tiany hoentina izany moa nolaza hoe andeha ho any amin'ny faritra Tsimikinanjo izy tsy fahasalamana kely dia ahemotrontsika izay zavatra hoe voaray kokoa ny antso avy amin'ny generaly fanapera izay isan'ny mafehan'io resaka dahalo io ary nanao fanamariana io mba tehiteniko io voaray kokoa avy amin'ny fatatritsika angamba ilay mpanakanto hoe digari isan'ny tena mafehan'io resaka dahalo io ary nyteny tamiko izy hoe io ny tiany Reale lasa miteny mahaidolo ny olona miakatra eo amin'ny plateau anao fa atovy fasafasy mihitsy ty resaka dahalo tya dia ho hitantsika ny andaminana n'izany rehetra izany fa ho an'ny vahintsika androany raha tsy diso
Hatramin'ny filoha ery rajaonary mampianina tamin'ny fahasivin'ny volana mey tamin'ity taona ity izay vahiny tato amin'ny fandarana l'invité du zoma, enao zao vao voalohany olona ao anatin'ny fitondrana na naiky na sain'ny fandarana l'invité du zoma, ngamba raha kely mandainga raha hiteny hoe impolo ny antson'ny premier ministre Cool Roger hiakatra eto amin'ny plateau, mbola tsy nanaiky izy hatramin'izao a, dia ozy aho hoe rehefa tsy mety izy dia ianao no samboriko. Nefa eo misy fanamariana sady Andriamatoa Rivorakoto vao voalaza mihitsy a ho anay aty ivelany raha ny sisiondresaka mivoaka ao anatin'io gouvernement ty hoe ianao mihitsy aza raha ny tena marina ny tena laharana faharoa ao anatin'io fahefanam-panatanteraka io na numéro deux ny exécutif raha ny tena marina fa ny premier ministre tsangan'olona fotsiny ao anatin'ny fitondram-panjakana mitombona ve zay sa tsy dizy hoe aleo izy ny atsontsika dia izy ny resantsika tenenina po zany ajaina ny repoblika mety mijery ny olona mety mieritreritra hoe noho ny antony teo aloha nga hoe zay ny hita teo aloha nony ma niara-niasa teo aloha na misy zavatra hafa amin'ny fiainana manokana any ny rahana tamin'ny filoham-pirenena toy ny olona maro samihafa dia tonga ao anatin'ny gouvernement fa raha za aloha dia ozy aho hoe tsy maintsy ajaina ny repoblika misy aho a mazava tsara misy a premier ministre dia ny premier ministre Cool Roger za raha amin'ny lafiny ara protocolera zany nilazana azy a raha amin'ny protocolera dia zany faharoa amin'ny ministre d'etat dia zay loha izy fa sisan'izay a ao anatin'ny gouvernement fa tsy hoe ny exécutif anatin'ny gouvernement dia zany larana faharoa zay anisan'ny fanajantsika ny rafim-pitondrany zany a ary za dia manajan'izany a fa ny ankoatra an'izay a tsy manisy ady hevitra amin'izany a fa zay ny fipetrakeny ao amin'ny exécutif a dia tsy maintsy ajainy zany satria izany ny hitarafan'ny olona sady raha ohatra moa zany tsy ajaina mety manahirana ihany ngamba nitondra ny firenena na izany aza fito volana angambo izay fito volana mahery a fito volana tamin'ny fahavalo ambin'ny folo ny volana novambra lasa teo zany hoe fa ho valo volana nipetrahanareo teo amin'ny fitondrana ny gouvernement teto no resahako satria ianao minisim-panjakana mino fa eninareo ny fitarainan'ny olona ny tsikera indrindraindrindra mikasika ny hoe tsy nahavita nininina ity gouvernementa ity hatramipetrahany teo hatramin'izao a ary isan'ny voakina voalohany ny prime ministre lehiben'ny gouvernement dia ao anaty lasaka raha ihany koa ary resantsika manokana rehefa aveo mikasika anao zay minisim-panjakana fa hoe ny gouvernementa manontolo sy ny ministra aloha zany a tsisy ninona vita ny mivaingana tsapany vahoaka ia io moa dia marina loatra zany marina ny lazako hoe inona moa no marina le vahoaka fatatrantsika tsy androany akory zany fa milomano a manahirana ny fahantrana zay misy ary ny tombo be ny fahantrana ny olona zany rehefa nisy zavatra teo hitany hoe nivoaka ny krizy a misy filoham-pirenena misy gouvernement eo dia marina loatra ny ahiahany sy ny fanantenana zay napetrany hoe ny androaniko zany sy ndrapitsiko iofa zao dia zao tsy maintsy mijery miatrika an'izany tsy maintsy manontany tenan'izany ny mpitondra fa eo zany ny fandanjanazana an'la izy hoe hojereny ireo isan'andro n'la vahoaka zay tadiny sakafo hoanin'ny rapitso isan'andro sy no aviny ty fireneny ity raha mpitondra ianao tsy maintsy mijery an'izany nefa ianao koa tsy afaka iteny fotsiny androany hoe aa eo ary fa dia anao trano zahay raha eo amiko zany nanao lalany zay a ho hitanareo afaka dimy taona fa misy lalany eo tsy azo nyvahoaka zany satria izy a mahantra izy a mila ny anysan'andro ny iofa tsy moramora zany zay zany ny ataoko hoe exercice atao amin'ny mpitondra fanjakana indrindra amina tamin'ny mahantro ratsika zao ny fijeriko azy satria tena le zavatra farafahakeliny eo amin'ny maolona amin'ny fiainany andavanandro ny tsy ampy dia iny aloha ny dedaviny tapaka ny jiro tsisy manontany tsony hoe fa naninona moa tsika mandritry ny efapolo taona tsy niezaka nanao barage hydraulika tsy nisy ohatrany hoe tamin'ity fitondrany ity ny mafy le délestage enoa mety hoe mifanojo ve zay zavatra zay tapitra ve le izy a noho ny hoe ohatra machine rehetrehetra mandeha hoe tômôbilana vita 400,000 kilometra ohatra dia tsy maintsy tonga ny fotoanany a mereraka mekely ka eo ozy aho hoe zay ny asan'ny mpitondra fanjakana andavanandro satria averiko nay mandeha le olona hoentinao a ny olona mijery anao ny olona mametraka fanentanana aminao a ny androaniny aloha tsy mijery intsony izy hoe re zavatra resahako zany any dia efa te mety teo amiko mety ny mafimafy kokoa nandritry ny taona maro
fa mametraka fanantenana aminao izy. Eo zany tsy maintsy mijery ny fanjakana hoe inona moa le isan'andro ny any io, nefa mijery ihany koa zany hoe inona ny amalinana zany, manana ve tsika. Teny aminao zao fa nandray mera be dia be ao tarinan'iny le Teresa sy Vato ary amin'ny congrès ny transport ihany, dia be dia be izy ny tonga tao amiko mandritry ny adiny roa no miteny ataoko hoe ny zavatra valimposanjato itovizana dia mery zay eo amin'ny fa roapolo taona io nampamerany zareo tsy manana labrao ary zany zao mangetaheta azy. Aiza ny amalianao an'izany? Manontany tena fotsiny ianao hoe fa maninona ary moa zany tsy napetraka tao anaty rafim-pandaminana? Ka eo indrindra inona moa no tena iandreketanao aloha, satria ohatrany hoe ministera goavana be tadidinao ngamba nisany nanatrika teo ianao tamin'ny nanao interview an'ny filoham-pirenena, dia tamin'izay fotoana izay ihany teny hoe ny super ministre Rive Rakoto vao, satria goavana dia goavana tokoa rehefa jereny izy tia ny fotodrafitrasana ny infrastructure, ny équipement na fampitaovana ary ny aménagement du territoire. Dia manontany tena hoe zany zavatra goavana be rehetrarehetra zany a inona ny tokony atao zany? Dia tamin'ireny le nanao ny programma anazy, nametraka amin'ny programma ny filoham-pirenena tamin'izy mbola hofidiana, dia anisan'ny eritreretinay izy mitarika azy fa anisan'ny dina hevitra mihitsy hoe maninona moa no indraindray mavesatra amin'ny firenena io miditrosa ny firenena tokony hijery lavitra be a, tokony misy fandaminana alohany anao amin'izany, satria be dia be ny tokony zavatra ho alamina. Fa raha aparitako ao amina sehatra asa mivakivaky fotsiny io fa tsy misy atao hoe coordination aty ambony, mba azahoana an'izay fampirindrany le anina zay manao planification izy ry zareo manapaizana amin'la izy a, dia eo anatrehan' le filana be dia be nefa ny tsika marana tsy ho ampy mihitsy, dia ozy izy mipikirakira ekonomia amin'izay mba mitady ny efficience tsika, dia anisan'ny tena ngeza be zay raha zay ny atao hoe lazain'ny olona hoe super ministera tsy dia zay loatra angamba le izy a, fa manana antony lehibe a andaminana an'izay hijerevana an'le resahana foana hoe ahoana mono mba hitovizan'ny fampandrosoana eto amin'ity firenena ity. Fa maninona misy faritra tena zara raha mahafantatra tsony hoe misy zany fanjakana zany raha alalana fotodrafitrasa no refesiny mahafanjakana fanjakana, dia miraviravy tanana mihitsy izy hoe gambo zay dia tena tsy fantatra ny fanjakana, mila fandaminana zany. Ary raha eo atrehan'ireo mpamatsy vola matoko tsika amin'izao fotoana zao ohatra zao, dia angamba zay mihitsy lazaina ny mpamatsy vola hoe mba metezy tsika rehetrarehetra hifandinika fa mizavatra tokony arindrao, dia anisan'izay zany ny tena ataoko hoe ny asangezabe ataony ministera ho atao rehefa av eo ny lalana. Misy amin'izao fotoana zao aloha dia misy ministera ao a rehefa tena hoe eny ary fa atao ny lalana ny etsy, ny tsena ny etsy, ny sekoly ny etsy a, dia mety samy manana manaony azy iny. Fa le fandrindrana an'izay eo ambony, fampiresahana an'izay, fifandresen-dahatra amin'izay, satria mety mpamatsy vola samihafa satria misy sasany efa zatra lalana. Io indrindra moa tsy mampamaitra-panontaniana ny olona, nisy zao teo le congresy ny lalana sy ny resaka fitaterana Andriamatoa Laoratsiraka no niandraikitra azy, tsy hitantsony hoe inona moa no mahasamihafa ny atao hoe asa vaventy, ministera ny asa vaventy sy le ministera miandraikitra ny fampitaovana sy ny fotodrafitrasa. Zay le nazavaiko teo, satria marina zany fa raha ohatra ny amin'ny hita maso eo visibilité dia mora hita be ny lalana, fa zay indrindra mila eritreritra an'izay hoe anaovantsika lalana ty misy ny lalana kodana be eto, fa tsisy fiainana ony akoatran'io lalana io a, tsy zavatra ny eritreritiny ahoana moa zany ny ainana miaraka amin'io lalana io, fa dia vita ny lalana tena tsara tokoa zay, fa inona ny eritreritra manodidina ny lalana io mba hisy a fiainana ara ekonomika io ampisarika ny olona milafina tsaratsara koa ny sosialy, satria hitantsika amin'ireny lalana ireny miala kely ny goudron ianao a, dia tsy misy afa-tsy trano falafa kely ery amin'ny ilany ery, dia zany no ezana anatin'ny arindra. Zay no lazaiko hoe mora hita kokoa satria tena latsaka ambany be ny antsika amin'izany hoe fotodrafitra sarakala araka ny hoe lalana zany a, dia hita be hoe raha vao mavita ny fanjakana hoe manao an'izao dia ny lalana io mora voateny zany, satria iny ny ainanao andavanandro a, fa fandrindrana azy io fa tsy ka miverina am'le hoe menomenona ny olom-pirenena am'izao hoe tsy mahavita ninoninona ny gouvernementa raha hitodika eo aminao a zao, satria hoe enim-bolana tany am-boalohany nonomena
hitsarana na hanomezana noty a anareo mpikambana ao amin'ny governemanta, ny ministry ny angovo moa zany no ataontsika hoe voapitika voalohany tao anatin'izay, satria mikaikaika ny olona amin'ny resaka delistage. Fa atao amin'ny ministera andreketany minisim-panjakana Rivo Rakotovao, inona no azonao tenenina amin'ny vahoaka malagasy izay manaraka anao amin'izao fotoana izao hoe efa mba nisy a réalisation na zava-bita ve ianao? Satria eto tonga de miteny hoe raha ny olona zao mijery de hoe tohotry ny andriamatoro anao ratsiraka ny mihetsiketsika, mety resaka communication koa moa io a, ny ray rehefa manao discours tonga de efa nanao propagande koa ngamba izy, de zay efa hainy zay zavatra ay a atao aminao ohatra ny mangingina kokoa. Angamba ho zay lazaiko teo hoe le fahitana azy ivelany tsy hitovy mihitsy. Zay manao mifandrindrana mieritreritra ny 20-30 taona ny arina, satria ametraka fotodrafitra asa maharitra atsika dia marina zay, fa tsy mamaly le resaka voalohany teo hoe le hoany vahoaka fa raha androany misy na tsy natao hoan'le androany mihitsy, fa misy ao mbola ho avy amin'izay a, fa misy asa lehibe koa amiko a, de ny resaka fananatany zay mampikaikaika fantatrantsika rehetrarehetra. Ary aleo tenenina fa ny tenena anazy angamba ny afahantsika miroso, satria raha miteny zao amin'ny any amin'ny ny rafitra rehetrarehetra de hoe anisan'ny mahatonga ny ady a, mahatonga zavatra be dabe ny amin'ny tribunal, ny mpianakavitry ny sisa miresaka tany io. Zareo fefanalefanay a na mpianaka na ninona de fandrafy mihitsy amin'io resaka ady tany io, misy andraikitra lehibe amin'ny fanjakana amin'io, satria fa na ny lalàna momba an'io ary zato taona lasa anatin'izany reforma zany am'izao fotoana zao itetezanay a faritra rehetrarehetra Madagasikara, anaovana an'izao angalana ny feony rehetrarehetra. Ary zaho de efa name baiko mpiara-miasa mihitsy amin'izay hoe isika aza miafinao ambadika na resaka fahaiza manao teknika fotsiny, fa enoy ny feon'ny olona, fa matoa mivoaka ho disadisa eo amin'ny fiarahamonina ny resaka ady tany a, dia misy feo a fa tokony hoeno ao a anatsarana an'le izy. Zany tsy milaza hoe ivoaka ny lalànytsika, fa io lalàny kosa rehefa ohatra tsy manaraka ny toetrandro intsony a de tokony isika no mitondra an'io hoe andao hovana, fa mieno alohatsika. Anatin'izay zao de hitanareo fa mitety an'izay faritan'izay, ka ao zany zay no mamaly inona moa mety hoe azo metarina an'izany. De za zao miteny mpiara-miasa amiko hoe raha roa volana taloha ny olona vao mahazo taratasy anankireo aminareo, ka raha ohatra izy mba mahazo an'io anatin'ny herinandro de efa mety manova ny fiainany aloha zay, satria ny ministera zay tantaniko tsy manana hoe vary na lalana hoe namboatra lalana 2 kilometatra atsy de zay no anao an'izay a, fa ny vali teny azonay atao de ny mametraka an'izay raha ohatra ny ao amin'ny fananatany dia miresaka be da be amin'ireo a mitondra any amin'ny vondrom-bahoaka tsy nyzara-pahefana any hoe ampiseho le tetanareo, alefaso le plan local de développement anareo afahatsika mandrindra an'izany, satria ny fijerinay azy zao dia hitatsika ireny be da be. Zany hoe mbola ao anatin'ny état des lieux na ny fijerena ny zava-misy ve zany ministera tao anatin'ny 7 volana mahery asa efa misy fandaharanasa zao efa azo hitatsika zao de najanona zay zao naka fanapaha-kevitra lehibe zay mbola tsisy nanao mihitsy zany hoe ajanona aloha ny fivarotana na ny fanomezana tany mpanjakana, manao ny inventaire rehetrarehetra zay ny filaza azy ny a, manao ny inventaire ny tany mpanjakana rehetrarehetra Madagasikara zay asa lehibe ny eo ambadika zany. Mety tokoa le izy tsy mifanehitra amin'le olona hoe aiza ny andavanandronay, to tsy mitombo ny sakafo hoaninay, to tsy mahita asa zay, mety ho marina zany raha ny ao amiko, fa asa lehibe zany satria zay ny ametrahana le any ary ny etaetan'ireo olona hiara hiasa na ny eto toerana na ny avany ivelana de ny afantarana an'izay arenantsika io, nefa tsika ny tokony mahay mitantana an'io ary ahoana ny tantana azy raha tsy fantatrantsika koa ro hoe aiza zao eto Antananarivo ity, fa aiza moa ny tany mpanjakana? Satria ngamba mety mbola ho avy eo fanontaniana, fa dia anisany manahirana tokoa mitondra an'io ary zay zany de miezaka manatsara an'io an'izay sehitra hoe mba valy zay mivaly atoko hoe mpanjifa raha ohatra amin'ny lafiny ara-batro ny azo ilazana an'izany hoe io a, fa misy ezaka atao a mba ahafahan'ny olona mba hikaingana kokoa zavatra ataony amin'ny asam-panjakana io. Misy zavatra zao nataonareo a tetsy mi-bypasy de ohatrany mba faly ny olom-pirenena na ianao n'le fanapaha-kevitra, kanefa rehefa avy eo ohatra mijery de hoe ohatra mbola ny mialatsiny a, satria zay ny zavatra tena hita maso hoe ohatra mbola eo ihany ny karana modina sorona fotsiny ny fefy le izy ara-monina emotra na emotra inona zany zao ny zavatra mivaingana zay foana ny andrasan'ny olona. Izy tsy atao hoe reny zao
fa raha ninona mora io ny resahanao taminanao n'io bypass io a de misy tany tsy tany mpanjakana daolo io fa tanin'olona mihitsy io a dia nalovola tamin'izany nanao expropriation fanjakana de ny lalàna napetraka tamin'izany hoe ny diambe folo na nyroapolo metatra miala n'io lalana io a tsy azonareo ipetrahana na norenana nininina intsony sasany ary moa de lehibebe koho zany a raha fifany raha eo amin'ny rond point satria ifanamena vola hiala teo reo olonreo tavozavoza tao amin'ny fanjakana mandritry ny fotoana maharitra de jereo fa eo amoro ny arabe kely io zay efa misy ambotaiage io de eo ny fefy tsy ara-dalàna zany satria rapitso io dia fa manana vinavina tsika any lehibe andreo analan'ity resaka manahireo Antananarivo ity de andehandoa volandray zany ny fanjakana ho an'reto olony reto satria le olona fanameny fanjakana vola tamin'ny fotoanandro lasa namidiny ndray io tany io na izy mihitsy no miverina eo akaiky eo misy olana nefa le izy tsy maro ny fanjakana hoe le tanin'ny olona zay anazy manokana tokony ary ampivoany ary izy mananganjavatra fa matahotra izy fa sao de misy olona izy manaja an'le izy de ananganan'ny olona songony eo amin'nylohana eo dia alohany fefena zavatra roa zany nyfepetra ny raisinay zay mbola azony mbola hita fa fefefy kely aloha tonga de hoe mialanareo a natao ny metre a mialanareo fa ao anatin'le ataolo hoe emprise nareo misy eo fa nanangana fotodrafitrasa lehibebe kokoa efa vita ny taratasy amin'ireny olonyreny a efa ao aminay ny taratasy nyireny hoe rehefa tonga ny rapitso raha afaka pitso fantatrareo fa tsy mety nataonareo a dia nareo tsy anana tsy afaka tsoa ny itaky amin'ny fanjakana hoe soloy ary zavatra natsanganay teo fa ny fanjakana kosa tsy tokony hiditra amina conflit fotsiny tonga de iady aman'olona tsy anao nininy eo akory ianao raha pitso de androany ve de arotanao ny zavatra olona ihotra zao raha maka anio akadym-bahoaka io eo amin'ny jovena misy mialy io toeranaeo io fa mahinona moa ny androany any tonga de hoe zay no satria zay ny afinaritra ny hita maso de eo tondrako bildozera ve le jovena io fa nanao taratasy mazavatsara izy averikina mandeha hoe izay de manamarina fa mifotoana ilan'ny fanjakanana io a de miala fotsiny zao zay a fa satria zay a de mipetraka anatin'le amprizyny fanjakana zay ny fandaminana amin'io a fa reny le fefifefy kely nanany olony reny zany a tsy maintsy nasorony reny satria lasa mitarika manahirana indray reny amin'ny rehefa aveo fa ny olona zany ve moa andeha ho azavainao isan'andro tokony misy azavaina ihany marina zany fa tsy hoe isaky ny anao zavatra zany ianao de lasa se justifie foana ianao amzatra ataonao ataoko hoe angamba tsy de zay loatra angamba ny tena antony asa maromaro ihany aloha hevitra ho jerentsika ny amaranako ny resaka hoe ao amin'ny ministera manokana angambany de ohatra zao satria mety hoe voankasika izay ny TV plus de mba manara loatra manontany any efa tsy ny TV plus rery any tokony ho aiza moa zany zao ny kommunea rehetrarehetra amin'ny fangatahana fanamboarana lalana satria ny fokontany manko misy manao an'ireny demande reny a ho any aminareo zany zay zao sa ho any amin'ny travaux publique na ny kommune hafa rehetra manerana Madagasikara mihitsy ny resahako toro lalana mihitsy ny natao amin'ny le ataony hoe plan local de développement iny a dia alefany izy iny raha ao aminay no ho alefany mijery zahay a raha ohatra izy zao mangataka hoe école dia mijery eo zay de alefanay any amin'ny ministère d'éducation nationale satria manana lalam-bola am'izany izy fa iny ampidirany anatin'ny la ataoko hoe le fandaminana kapobeany satria izay indrindra ny tsy mety misy toerana nanamboarantsika ary trosany tamin'izany a tsena ngezabe trano vato ngezabe tsena mandalo eo anao iraha ntsika mahitsy zany raha mandehandeha anao tsisy olona mivarotra trosa be mbola babe antsika zany zay le tsisy fandaminana satria nangataka tany ministera anakiray izy de nataon'la ministera anakiray de eo koa zany ny hoe raha tsy ampiny hoe tsika manana le sekoly veny atao sa le tsena sa le hôpitaly kely satria mbola tsy ampiny eto manana mila fandrindrana zany fa zay lazaiko hatramin'ny voalohany teo hoe mifandrindra ny anatin'ny gouvernement ny fanatanterahana azy rehefa aveo a tsy de iny olana fa am'izao fotoan'zao moa satria zay ny rafitra nisy teo aloha de ohatra ny olona zayny olona ampitahin'ny olona foana le zavatra zay atao a fa tsy tokony ho zay fa mikaikaika ny olona ho afa efa ao anatin'ny fanitrana tena tsy misy toy izany mihitsy am'izao fotoany zao a de manatena ny olona tsy afaka homena tsiny eo moa isan'ny olana hoe nylaza ny prime ministra fa tsy tokony hanantena miracle fahagagana de mety amaly ny olona tsy izany amaly fa fehoeniko rehetrarehetra tany hoe rehefa tsy havita miracle de mela ary zay indrindra le isan'ny tsikera mahazo ny gouvernement ray manontolo ny resahako eto a ary averiko foana manomboka any amin'ny prime ministra io de nareo mpikambanao amin'ny gouvernementa rehetra ozy ny olona hoe mela
na tokony fotoana mihitsy zao anaovantsika fanovana ny gouvernement ahoana ny eritreritra andriamatoa rivrakoto vao ny amin'izay za aloha tsy mbola nahitana efatra amin'ny dimapolo taona teto nisy anao miracle za tsy dia nisy an'le olona zany miteny hoe tsara ve sa ratsy daholo ny vita taloha tsy marina zany mizatra tsara vita ozy aho hoe atroatro politika angambo zany marina ho ae mandritry ny propaganda ianao niaraka tamin'ny andriamatoa ery rajaonarymampianina fony izy candida ohatra ny aitsika ny mampanantena ain'ny mpanao politika ny mampanantena fa rehefa tonga eo dia hoe tsisy miracle indray misy drafitra ara-potoana kosa hoe misy drafitra ara-potoanao ahoana moa ny afahatsika jerevo anena mifandaminana fotsiny ary zay zany mba tiako ozy ah misy adroatro politika aho no ny hevitra mety tsy mitovy misy olona ny fantatrtsika zany ara-politika fa te hiverina amin'le zavatra efa lasa e metinetinety tamin'la izy dia eo amin'ny ady eo amin'ny fiarahamonina sy amin'ny ady apolitika metimetimety aminy zay fa ozy aiza moa tsyhitra lafiny ekonomika koa refa lafiny hoe fametrahana fahefampanjakana dia verintsika aveo tsisy fiatraikany teo amin'ny fomba fampitondrana teto amin'ity fireneny ity tamin'ireny raha zay fotsiny ilazaina tamin'ny transition za tsy anisan'ny olona miteny mihitsy tsisy vita tamin'ny transition marina zany fa petsaka ny zatra vita metymety transition donc tsy afaka miala mihitsyvitany sasany akory ary tamin'ny fotoana nataonto anatin'ny transition zany tsy eritreritra tsy anina fa hita maso io hoe mizatra vita io fa amiko a raha za manokana amijery hoe nyfametrahana ny fahefampanjakana ny tena nykorotana satria ahoana moa ny tarafan'ny fiarahamonina na ny olona hoentina n'izany hoe ohatra raisiko eo ohatra lehibe hoe mivoro ny conseil de gouvernement mivoro ny conseil de ministre dia misy olona mandritry nyvolana maromaro ministra tsy mety mivory fa hoe za tsy mitovy hevitra amin'ny premier ministre io a na tsy mitovy hevitra amin'ny filoham-pirenena io nefa io olona lazaindreo na nosony nampaministra azy jereo fa mety hoe zakatsika zany satria hoe transition fa zany tena manaherina be ary hitanao taratra zany any fiarahamonina ianao zao nitamitsika nanokatra ny adyhevitra mijery hoe mikorotana ane le fiarahamonina jereo le olona fa ka ianao ary fanjakana misy ministra ve za tsy mametsiny a mety hevitra tsy mitovy fa amiko zany tena nisy ary zany ny amiko tena zavatra sarotra reniny zany mila fahefampanjakana zay ka miresaka n'izany fahefampanjakana zany ianao manaiky ve ianao a misy freakevitra mivoaka zany any anivon'ny fiarahamonina hoe atahorinana krizy ireny sy ny baranahany manaiky an'izany any ny rehetra raha nisy ny zavatra nitranga teto amin'ny firenena nandritra ny tetezamita dia ny hoe baranahany a tsy misy tsony ny disiplina sy ny sisa mila olona ianao miresaka fahefampanjakana olona misy poignina hoy ny vazaha eo anefa ny rehefa mijery an'la fitondrana amin'izao fotoany izao a zay indrindra ny zavatra vo mariky ny olona hoe marefo le fitondrana ary a malemy le mpitondra tsy manana n'izay poinnzaysafidy io mafijeriko an'io safidy io a afaka natao zany hoe satria nikorotana ny fiarahamonina ny ara ekonomika iny any mpitondra iny ny mpitondra tsy tokony andeha hiteny foana zany hoe zao ny fiarikarena antsika ny tontongana an'izao ianao no mitondra dia ianao no mitantana an'izany tsy tokony ho zay mivaliteny isan'andro misehatra azo ifampiresany an'izany a fa tsy ho zany akory ny mivaliteny isan'andro fa koza nefa dia safidy io hoe isika ve naninona moa isika nisy mpitondra ne teto ny safidy mihitsy hoe za tsy tena didijadona fa tena mety nanakaikaiky an'izay mihitsy dia nakaizala izy nefa aveo zaka ny toetra antsika ve zany zany ve malagasy isan'ny itsika iranyny mpanao gazety ny fitondrana amin'izao ary indrindra fa ianao koa nefa zay resaka didy jadony zay hoe fitondrana jadona misy amin'izao iny moa dia mba eo mba mimekely satria nanyzanako ary mba miteny any zany fino moa tare sy toetra sy fomba fiteny fa ngamba raha ny olona hoe miara-miasa sy ny sisa hatramin'izay satria tsy hoe zao akory ny asana miasa tamin'ny ana rehetrarehetra tsy dia anisan'ny olona mpanao didy jadona akory fa za kosa tsy manaiky ny zavatra tsy marina zavatra samihafa zany mijoro tsara rehefa ohatra hoe dia kosa tsy mety a dia tsy maintsy mitsangana amin'izay a na minisitra na tsy minisitra dia mijoro amin'izay foana zay mba nitezahko ny fianako hatramin'izay hoe rehefa mba zavatra tsisy ko za dia ifampitenenana fa ozy ah hoe safidy io satria mieritreritra tsika mety ho diso a hoe raha nisy ohatra teo ohatra mpitondrana tena mety nafinaritra tokoa dia nakaiza ary lay izy teo amin'la fianjanana fotsiny zay dia zay nylazaiko hoe safidy io a
hitantsika teo amin'ny firafitry ny gouvernement fa na ny olona fandona ara-kevitra ary zay moa de hoe hevitra foana amin'ny fandona za tsy anisan'ny olona hifankahalaman'olona sy amina hevitra tsy mitovy zany dia miaraka amin'ny gouvernement mafy ny fampianarana amin'izany misy mbola te iroso any amin'ny hoe satria za kandida ve taloha satria za ve zao fa fampitezaina io a ary fifanajana eo amin'le ny an'le olona zay ny ataoko hoe safidy misy maharatsy azy io ngamba hoe io ndray le marimaritra iraisantsika malagasy fa manino raha tonga de bakiona fotsiny de zay tsy manaiky ny hevitra ao de sevy miala filoampirenena lanim-bahoaka io a zay ny eritrereti ny araka amin'ny premier ministra fa zay no afahana hiala amin'ity krise sosial sy krise politika itya dia mandray ndraikitra mety misy fotoana tokoa tokony andiaignakaignana kokoa tokony matimatotra kokoa azo dikevitra zany satria tsy maintsy mihenoko io tsy maintsy malala mihaino hoe so de ma misy tokony arenina tokoa e so de misy fitavozavozanako kokoa so de misy olona tsy amin'ny toerany ahafahany manompo bebe kokoa an'ity firenena ity noho ny ma nytoetrany na ny fahaizany azo areniny zany azo areniny zany fa tsy zay ny fanenjehna tsoro ngamba le tenyko hoe fanenjehna tsy zay ny fanakianana foana fa ozy aho hoe tsy maintsy mieritreritra laliny tsika manina moa ty krisy politika sosialynytsika ity no miverina foana de zay nylazaiko hoe safidy io a dia mandreny andraiky ny olona eo fa tsy afy no ambadika zay foana kosa aloha satria miandry ny vahoaka zay eto hoe matsiaro ohatra mijery anao a de mandinika anao a de ohatra hoe ay moa mangamanga ny kravatinao fa adiniko nanolotra tany amboalohany hoe filoa nationaliny antoko a HVM na hery vaovao an'ny Madagasikara ihany koa andre matorivra koto vao a ho resantsika atao anatin'ity fandarany ity satria anao ny kongresy ahanka fiaonambe nahitsinao mantsy tamintsika nyresaka kely taloha nanomboana nyfandarana fiaonambe a ny antoko HVM amin'ny 5/50 / 5/20 ny volana desambra ho avy zao de ho resantsika fa ny tena ianao teo hiverina amin'le remaniment a le fanovanany gouvernementa tsy fantatro raha mihaino hain'ny resak'olona manodidina nareo a fa andrasan'ny rehetra io amin'izao fotoana izao ny antony de noho zay le hoe mety tsy ho tianareo anatin'ny gouvernementa tsy ianao rery fenao aloha ny eto zao hoe tsy nahavita azy mihitsy ity gouvernementa ity de miandry fanovanana ianao araha teo ny teny hoe mety misy olona tokony hoe sorina amin'ny toerany ve fa tsy de tena nahavita azy tamin'ny fanompona nyity fireneny itya averiko aminao ny fanontaniana Andriamatoa Rivorakoto vao minisim-panjakana zay akaiky ny filohan'ny repoblika zahatra fantatra zany na iteninina eo ary ianao zao mandeha any ivelan'ny filoham-pirenena matetika ianao hita manodidina azy tsy ny olona rehetra zany fa fantatra zany hoe misy foana le garde rapproché hoy ny fomba fiteny manodidina ny filoha manaiky ve ianao fa tokony hovainy io gouvernement io za de tsy manapa-kevitra amin'io misy filoham-pirenenao a misy filoham-pirenenao a misy lehiben'ny gouvernementa ao a dia anisan'ny olona azo asorona zany hoe tsy tokony raha mifanajako an'izay repoblika zay a tsy tokony iza mety manana ny hevitro a fa mamelahy ianao fa tsy tokony hoza ny ataoko hoe iresaka an'izany ampampi maso satria manaja an'ireo lehibe reo a mety manana ny hevitra am'izany aho a raha zany no atao ady hevitra fa aleoko nozy aho hoe tsy maintsy mahay mihaino kosa nefa ny fitonana tsy afaka hoe aa dia diso daholo ny zavatra rehetra voalaza mety misy marina ady hevitra zany a mety tsy hitovy a mety hoe aiza le izy a zany zavatra resahana zany na ny eritreritry ny olona ataovy aingana amin'ny fotoana inona le izy ohatra ny ela loatra le izy a zany tena anisan'ny ataoko hoe asa andavanandro ny filoham-pirenena sy ny lehiben'ny gouvernement mihitsy mijery anay hoe tena eo amin'le toerana tokony misy azy ve ty olona mitendrena zay ny olom-boatendry raha ny gouvernement olom-boatendry zay fa tsy ny alina reo olona anakoro reo ny fidy anay reo zany no mijery kanefa mijery amin'ny alalan'ny inona moa izy tsy hoe zarakoto vao no jereny fa jereny araka ny asa zay andraikitra ny hoe ianao a de tondrona ministra ianao zao no apetraka aminao a zao no antenaina aminao a zao no andrasa nyvahoaka aminao a de ataoko hoe tokony amin'ny lalàna demokratika normaly tsy tokony de hoe zavatra tena ohatrany hoe zavatra hafabe zany raha mieritreritra eo ireo maniment zay fotoana any any fa zany moa zavatra fomba fitantanana ane zany e zavatra tsy de hoe anabe fa tsika moa zany mivoy an'le izy be dabe hoe raha manao reo maniment io de tena zay vao tena mandeha asa aloha ny lehibe no amaly an'la izy.
Eto mampatsiaro satria tadidiko fotoana talohan'ny tsanganan'ny governemanta antsika no nitsanganan'ny governemanta Manuel Valls tany a Frantsa ary nisy ministra fantatrantsika izany ministra ny redressement productif sy ny namany tao amin'ny antoko sosialista izay tsy nanaiky ny fomba fijerin'ny filoa frantsay ary dia nilaza an'izay tsikery izay izy dia tsy ao anatin'ny governemanta intsony izy a no nisan'ireo maniment aiza ho aiza an'izay tsika eto Madagasikara. Fa miverina ireo maniment mantsy isan'ny takin'ny olona satria ohatra hoe isan'ny tsikerana ny governemanta ny hoe hatramin'izao nareo mbola tsy natafavoaka. Nisy fahavitrihana goavana be mpamatsy vola tany am-boalohany, nivoaka daholo ny tarem-bola rehetrarehetra, avy eo ilay izy tsy tonga omen'olona tsiny hoe aha le governemanta koa izay ny fomba fijerin'ny olona hoe le governemanta koa no tsy manome fatokisana zany e an'le mpamatsy vola. Inona ny mahatonga an'le famatsiam-bola mbola tsy tonga hatramin'izao? De ozy ahy hoe angamba eo no misy mila zany hoe ny mpitondra moa na indrindra nareo mpanao gazety a ny sy ny anina mahafantatra an'le izy ny amin'ireny toireny tokoa ne dia ireo olona koa ny aza adino fa ny asa ipetrahana eto amintsika dia ampandeha an'izay a fifandraisan'izay amatsy vola antsika na ameny io na otrosaina io a anisan'ny asan'izay sahirana izy tamin'ny andron'ny transition ireny hoe mipetraka eto fotsiny izy nefa tsy misy ninona ataoko hoe tsisy ninona de tena ataony tokoa mameny ny asa tokony ho ataony milaza izy fa zao koa matsy ny anankiray antsika ve de eritreritra hoe satria hoe mitodika amintsika ny eran'izao tontolo zao mety mitodika amintsika fa itsika fa isika noho izy a no anaovan'ny olona fepetra manokana amin'ny zavatra zay anantsika mame ohatra zao ohatra miresaka ako a misy fepotoana maro samihafa sy dingana maro samihafa ny famerenana zany ako a zany miandro ny fivorin'ny sena izy zao teny izy tamin'ny président Obama tamin'ny 26 juin de mandeha le processus fa zany tsy milaza hoe miteny izy ny 26 juin de ibaiko ny ary izy iteny hoe mivory aigny anareo ho an'ny Madagasikara fa miasa tsika ho nelakena an'izay satria misy asa tao zany zay moa zany tsy hoe hovaliana ary zay miteny union européenne tonga teto ny commissaire tamin'ny fotoanandro anisan'ny dingany ireny zao zao manomboka tonga izy zao zany izy ny tonga hetreretsika fa raha ohatra tamin'ny juin nanomboka miteny ary ny tsy adintsika koa nefa taorina kely mois de juin iny vao tena hoe afaka daolony sa efa tamin'ny volana hotany hoany vao tena afaka daolony saza miteny izy se positionne izy raha zay tiana olazaina dia miteny izy hoe eny ary vonona am'izay zahay fa nisany misy zavatra maro samihafa amin'ny fandehaneran'izao tontolo zao mifampiandra izy mijery hoe aiza le izy tany amin'ny volana hotany a vao tena afaka le nrehetrarehetra zay zany tsika fa teo soa ihany fa nirakena an'izay tsika ary zay ny anisan'ny mahatonga ny filoham-pirenena mandeha mivoaka foana ny tsikaraina foana hoe maninona any any ary ianao tsika ne no mitady an'ireo olonireo e itsika no mitady fanampiana amin'ireo olonireo a itsika na voaka ny tao anatin'izany fifanarahan'izany andritry ny dimy taona de ianao zany eto mieritreritra hoe satria ianao no hitodian'izao tontolo zao de eto miara-miany reto tsy maintsy mahita izy tsy maintsy misy ekonomista zay a vahiny teto mifandarana l'invité du zoma ny teny hoe raha ny tahany fahantrany eto amintsika tokony mba nisy exception nataon'ny mpamatsy vola ho atsika rano tokony ho izy hoe tonga de homena ny vola ho amin'ny Madagasikara satria mahantra loatra io firenena io fa hoe avy ety amintsika mihitsy nisy zavatra tsy nahafapokana mpiemitra azy ahoana moany tonga de ampiafaka n'le ayahan'ny olona satria ve hoe misy filoham-pirenena lany eo nefa le rafitra eo amin'ny fanjakana marina hoe filoham-pirenena ny solo nisitra ny solo fa ngamo ny rafim-panjakana rehetrarehetra teto raha milaza izy zao ny indisin'ny corruption de hoe rehefa lany zany le filoham-pirenena deeno a mety marina zany ary zay le ady hoe raha natao décret fotsiny io hoe tsy misy tsony ny risorisy eto amintsika efa nalaina décret fa fantatra zany fa zany anisan'ny fikorotana ny teto amin'ny firenentsika na ino ino lazaina raha mipitodika kely amin'ny tantara fotsiny tsika tsy androany zany akory a fa tsy hoe zany akory nyononana koa hoe tsy tamin'ny andrina io de zay tsy anao nininina eo tsy zay akory ny tsy afaka mitondra firenena ianao raha vao zay no ataonao za zao a vo sendra tafa namoana azony dossier vitsivitsiko efa elaela tato a nahita tena ny varahontsana ary nalahelo nalahelo an'le firenena satria tamin'ny heritaona ohatra zao a nandeha nivoaka tany ivelany 3,075 ariary 5,730 ariary zany hoe 15,350 ny euro
amin'izao fotoana izao tsika efa 3380 ariary na 8730 ariary, izany hoe 16900. Tena mampivarahontsana ny dolara ary a, satria nandeha tany Etazonia angamba tadidinao niaraka tamin'ny filoha tamin'ny volana mars, dia avy eo nandeha niaraka tamin'ny CEDS ny volana jolay, fa tany mars mbola 11,000 francs dolara. Zao tsika efa 13,600 dolara. Fa zao zao desambra zao a ny tonga, zay vao tonga rehefa vita ny dingana maro samihafa. Marina tsika anatin'ny fahantrana dia mieritreritsika hoe zany amam-bolana dimy volana telo volana zany ela loatra ny famatsinan'ny olona, sao dia tsy atoko izany tsika. Fa jerevo a raha ny tantara raha fampitantanana ny resa-bola fifanampiana erany amin'ireo mpamatsy vola eran'izao tontolo izao a, minoa anao fa be da be ny ezaka natao a natongafana amin'izany, misy fasilite namentao a nafana tonga amin'izany, tonga izy zany amin'izao fotoana izao. Ary tsy adinontsika fa zany anie ny anisan'ny ezaka ezahana hoe andaotsika anao ny fifidianana io, satria ikorotana teto tsika raha mifijeriny amin'ny lafiny ara ekonomika, indrindra ny lafiny teo amin'ny ny fitantanam-bolam-panjakana, raha ohatra mbola nitohy tao anatin'ireny ataoko hoe krizy ireny tsika, eo le fikorotanana efa sorotsika zany iny a, fa raha mbola nitohy tao anatin'izay a tena nana mihitsy ny rehetrarehetra zay mahay mamaky amin'ireny toekarena sy ny sisy ireny hoe tsy hozaka tsondro zao, satria tapitra le nafahana miodina rery teto. Fantatritsika be da be mitrosany any ministeran'ny finansa mpanolotsaina tao ianao, isan'ny tenantena zany mihitsy ny filoham-pirenena zao fotoana zao tamin'ny vitran'ny finansa hoe andaotsika anao an'le etapy, fa aiza moa ny nalehantsika raha hoe nitranga teto hoe tsy voalohany ny ohatra ny kiraman'ny mpiasam-panjakana na ny ohatrohatra zany, satria efa hita fa na inona olazainao a reraka ihany ianao ne tsy firenena nanankarena be hoe nanana be anao tamin'ny 2009 de hoe afaka midy ato tsika na dimy folo taona ary tsika olona niaky ny dobe 4% ny budget tsika hatramin'izay no edy budgetaire namenin'ny olo tsisy vetivety eo, tsy misy nina aiza ny azakan'la firenena amin'izany. Ianao milaza teo hoe ny antsika ny sandam-bolantsika de marina loatra zany, satria tsy maintsy mihay mikrosy iny, ary zay ny ezaka lehibe mihino fa ny gouverneur vaovao miaraka ny politika financiera mipetraka ao zany, politika monetaira sy ny hoetin'ny ministera ny finansa amin'izay a afahana mirosotsy kelikely amin'izay, zay nylazaiko hoe io tsy misy mirakila io a, ary ny olona koa zay tena mafisiko mihitsy misy fantany eo hoe marina fa nysolony mpitondra, fa fantany tsara ihany koa, fantany tsara zany hoe ahoana moa ny fikorotanana zay misy ao amin'ny resa-panjakanao, tsy maintsy mamijery an'izay izy. Tsy nisy FMI taona andritra ny dimy taona, tsisy za tsy miteny tsara na ratsy ny FMI fa manana fomba fandrefina izy anafin'ny ekonomi fitontanana anao ny ekonomianao dia mijery an'iny aloha izy, tsy maintsy manao an'izay aloha izy, fa tsy hoe eny ary fa lany la filoham-pirenareo a dia omenay mivola. Miresaka FMI ianao, fantatritsika fa ireny mpamatsy vola ireny ko a mametraka fepetra maromaro amin'ny melohany ny anomezan'ny volany, satria volana io na dia otrosaintsika hatrany amin'ny taranaka faramandimby ary dia mahavariana mihitsy hoe miazakazakatsika hoe ho avy mpamatsy volana efa vola otrosaina ihany. Fa eo amin'ilay fepetra ny tiako atongavana hoe misy ny fepetra apetraka ireny mpamatsy vola ireny vo resaka eto ianao anamarina azy hoe marina sa tsy, fa tafiditra ao anatin'ny fepetra koa io resaka fampiavana pirenena io, satria ireo firenen-dehibe ireo nitaky an'izay nandritry ny tetezamita. Ary de io tsika eto atreto aloha tsy maintsy miroso amin'ilay fampiavana pirenena, fepetra takin'ny mpamatsy vola ve izy io? FMI aloha ngamba na ny banque mondiale ny azy iny amin'ny fepetra ny filaminana famarina toerany fitondrana, fa le firenen-dehibe hafa ary ny amerikanina anisan'ny matanjaka eo anivon'ny banky iraisam-pirenena, mety manana heviny amin'izay izy amin'ny mampafirenena miara-miaina amintsika te mba hijery amin'ny Madagasikara milamina izy, de tsika no miresaka an'la izy. Ary zany raha miresaka ianao hoe ny reconciliation nationale efa 23 taona ne zay ny resana an'izany, naninona moa tsy vita firenena tena nilaza hoe anao ny hatramin'izay ange tsy nanaiky, misy fotoana vely izy hoe nyresahana fa tsy nilaina rehefa tonga eo amin'ilay sehatra anankiray ny olona, tonga amin'ndingina anankiray ny olona dia tsisy nyresaka ntsony, dia maninona ilay izy no tapitapoka ve sa tena ilaina tokoa
dia miresahana be amin'izay le izy. Savoterina tao satria tafiditra eto Andriamatoa Marikaravalomanana. Izay nosakana anareo fa nataony izay natongavany teto. Nana faingana kokoa tsy tsy ny fitondrana zao kosa nanaka anazy. Zavatra tao anatin'ny fifanarahany betsaka. Zay raha ohatra hoe raha olona ny resahana tsy anisany nanao siniany ny feuille de route ne ny filoham-pirenena amin'izao fotoana izao e. Fa tao anaty fitondrana izy a dia manaraka an'iny, iny ny afanekentsika. Za tsy hiteny hoe tsarazaraza feuille de route. Fa iny ny afanekentsika fandaminana ny fiarahamontsika teto Madagasikara. Ny rahany betsaka nanao zany iny a, misy fipetrany raisina teo dia manaraka an'izay ny rehetrarehetra dia izay ny andaminana ny firenena. Dia ahoana ny fijerinao ny anatanterahana azy io a, eo ny FFKM dia tsy kila ny filoha ny laza hitarika an'io a, ohatra ny lasa niteraka teo anivon'ny gazety nisy hoe iza ny tena te hitarika azy ity? Amintsika tsika malagasy ny fijeriko azy, mety ho diso fa zay aloha ny hevitro raha zaho manokana ndio zay hoe ny antsika ny filoham-pirenena hatramin'izay a, mety zainy faindrentsika dia nyraisina foana hoe ho ray aman-dreny. Zay ny antsika hoe ny ray aman-dreny filoham-pirenena io. Ahoana moa ny eritreretana raha hoe misy fiarahamonina mikorotana eo? Raha ataontsika ohatra kely anatina tokantrano zany hoe misy zavatra tsy hitovizan-kevitra ny ao anaty trano, dia ozy izy ny ray aman-dreny hoe dia ataovinareo any ianareo fa zaho tsy mba asika tsaina ray minitra ve raha ohatra ny teny ny filoham-pirenena hoe za dia tsy miditra mihitsy amin'izay resaka fampihavana pirenena any fa aloha ataonareo zany anao izy fa hoe tokony a mitovy lenta amin'iretsy filoham-pirenena teo aloha dia ny FFKM no hitarika amin'ilay izy ny teny an'ilay hoe za ny hitarika an'io a andamina an'io a dia ozy aho hoe mise en œuvre any fantatrantsika ny constitution hatramin'izao aloha zay ny lanintsika za tsy anao commentaire amin'iny a fa misy a rafitra anankiray anaty constitution ny FFM ny hoe io ny rafitra hitarika an'izany. Efa nisy taloha tany tamin'ny andro fotoanandro ny CRN maka be da be nitarika tamin'izany fa raha ny constitution antsika an'izao fotoana izao lapanorenana dia io aloha be da be amin'izay a ny olona ohatra ny CRN ny FFKM na ny olona ny société civile maro samihafa samy miresaka an'io sasany manapahaizana amin'io mihitsy mandeha any velany mikaroka momba an'io mihitsy reny zareo amin'ny société civile ireny a tsara zany hevitra be da be zany a ahafahana mivoy an'io. Ny tantana anazy dia ozy aho hoe raha ifanarahany betsaka any hoe aleo reto entité anankitelo reto na efatra reto no amolavolana io hiady hevitra amin'io filoham-pirenena mampanao an'izay fa tsy anapa-kevitra rery ao akory izy fa mandrisika ny olona izy ary fantatro efa resahany foana zany hoe raisiny daholy any reo olona rehetrareo e. Inona zany hoa aminareo a mpiara-miasa akaiky aminy a aminareo anatin'ny gouvernementa ny position tokony ho raisin'ny filoha manoloana n'le fampiavana pirenena satria io antsika irain'ny olona nisy nanoratra zao tato amin'ny fandaharana hoe tadidio fa nisy contestation any iny fifidianana filoham-pirenena iny e fa mba handaminana ny zavatra rehetra dia nanaiky ny mpifanandrina tamin'izay ny docteur Jean-Louis Robinson nanaiky ny fandreseny fa hoy le olona manoratra ato a dikan'izay tafiditra ao anatin'le disadisa izy a noho ny resaka fifidianana iny izy raha teo tao anatin'ny fitondrana tetezamita tokony a tafiditra ao anatin'ireo ampihavanana koa izy fa mety misy koa ny tsy faly aminy ohatra zao hoe izy sy ny filohan'ny tetezamita fotsiny dia efa hita boky hitam-pirenena fa tsy miavana tondrantsika ny firenentsika raha ohatra misy tsy fakazahoana eo amina olona roa ny tantana anakiroa dia hoe mila fampihavana pirenena zany fa manina mila fampiavarana pirenena mety tsy fakazahoana olona anakiroa amin'ny firenena lasa amin'iny fotsiny ve zany la firenena na olona efatra na olona dimy na olona roapolo zay ve zany no fampiavana pirenena tsy maintsy atao a rehefa misy ady hevitra tsy hitovizan'ny olona mpitondra teo aloha fanakalo ny hevitra za tsy ady hevitra amin'la resaka hoe nanahirana ny fifidianana zay dia anisany miteny hoe tena reharentsika malagasy tsy zara tonga lafatra akory fa misy firenena e nitovy tamintsika nampalahelo fa tena ady an-trano ny afarany hivoaka ihany moa rehefa aveo fa sahirana bebe koa satria tena ady ny mpiraitanindrazana nonoseho a noho ny hevitra politika tsy mitovy tena fandresena lehibe teto amin'ny firenena tsisy ny tonga lafatra satria mbola na ny hoentina mitantana an'la izy ary vola sy ny olona to anatin'izany a mety nisy kely manahirana tany fa ny rahantsika ary za dia anisan'ozy aho hoe mety ho teniny olona hoe satria nareo mitondry zao fo zay hoe fandresena lehibe a
oantsika malagasy iny a ary zay natonga an'izao tontolo zao kosa nefa niteny an'izay samy nahita teto misimisy lesoka tany koa nareo fandresena satria nanaiky le candidat resy nanaiky ny fahareseny zay ny maha demokrasia ny demokrasia manerana an'izao tontolo zao ve inona moa zany ny refitsika iverina tamin'ny andro taloha rehefa sivifolo isanjato ny vato azonao vao hoe mipetraka tsara ny fandresenao ve ozy a tena anatin'ny demokrasia mihitsy zany hoe zany hoe telo amin'ny dimampolo isanjato a no nandresen'ny anankiray dikan'izany a misy hevitra ampidivina eto fa ny fahendrena ihany ko zanyefa dia mahay mieno an'izay ami'ny lafi ny arakhevitra lany ty olon' tia izy no mitondra na raiky amin'ny dimampolo isanjato reo de izy no mitondra dia mieno izy a ary misy toerana koa lety nefa napetraka amin'ny olona zay tsy hitovizany hevitra ny opposan de maneo ny heviny izy de zay fahaizana mitony fahaizana mampiray an'izay fa tsy hoe tsy afaka mifampihenony mihitsy ireo hoe ny afahanreo mifampiheno de miara-mitondra mety tsy ho marina koa zay fa afaka miheno tsara na mizavatra hevitra lehibe fiovampenitra ma lehibe raisiny eto ohatra mba mianatra ny any an-dafitsika rehefa tonga ny mizavatra lehibe nareo ihany no manao an'izay amin'izao fotoany zao hoe io fitondrany io ny sokatra tany amin'ny voalohany nitovy ohatra ny tamin'ny teteza mitany ao zao ny tim ao ny mmm ao ny rehetra nareo ihany nanao an'la karazana fiara mitantana mba hanananareo an'la stabilité zay ngama ny sary mivoaka ny velany hoe gouvernement d'union national io natrosay a nefa fotikevidebe tondrany filoperenazy de hoe ny amaro toerana ny anina raha ohatra moa le olona tonga ao afaka mametraka an'izay zay lazaiko foana hoe ianao ny afaka tsy miray atoko aminay e fa misy zavatra tokony iraisantsika eto amin'ny firenena de fijerena ny fampandrosoana ty firenena ka raha ohatra moa afaka miara-mijery an'izay inona moa ny olana tsyarahana mitondra io zao isan'ny ady hevitra be miteny an'izany ianao hoe tsy miray antoko a isan'ny tsikerain'ny olona eto antsy ohatrany hoe tsikera ny teneniko satria ianao nitondra ny fanazavana manoloana ny tsikera zay no antom-pisin'ny fandarana hoe tateriko eto hoe zao ny lazain'ny olona mihinao fa ny sivifolo isanjaton'ny zavatra teneniko efa eninareo ihany a ny antoko HVM tsy nahalany tsy nampandany solombavam-bahoaka na iray kanefa lasa manana solombavam-bahoaka marobe ao amin'ny antenimiera-pirenena zay le hoe ohatran'le fomba fanao tsy nety taloha fantatritsika tamin'ny andro na tamin'ity repoblika nanomboka repoblika efa telo moa ny atomboan'io zavatra io a de tadidintsika zany hoe prime ministre francis caravony lalàna aloha de mamela nay a mamela anay a mamorona mamela ny député zany mamorona groupe parlementaire HVM tsy ny HVM marerina iny groupe parlementaire ny forona tao e jereo tsara izy eo fa be dabe ny ao zay tsy naheno an'izany ianao tamin'ny fifidianana andreo député reo lalàna aloha zany de ara-dalàna le izy ny olona izy moa ny olona ataoko hoe tamin'ny fotoanandro nampandany ny vahoaka no mifidy fa hoe nampandany nitovy hevitra karazan'olona maro samihafa de tanatin'izany reo député indépendant tanatin'izany reo tamin'ny fotoanandro ny député lany teo aminanty mapara na leader fanilo na ny sisa nitovy hevitra tamin'ny fotoana anaovana reny propagande reny na tamin'ny premier tour ny sasany tsy teo fa ny deuxième tour satria efa mazavazava ny olona roa sisa de hoe zay ranga ato reny a na ty ivelany no sehitra any amin'ny assemblée no ezahanay am'izao fotoana zao hoe eny ary nitovy hevitra sika tamin'izany a dia namorona n'le antoko zay hoe hitambaranay ary amin'ny assemblée satria député izy de namorona n'le groupe parlementaire izy a satria reny le olona niaraka taminay na mety tsy niaraka taminay fa resy lahatra izy hoe indépendant izy a afaka izy avela lalàna misy ane reo parlementaira afilie amin'ny antoko politika ireo tsy avela lalàna fa hitatsika tsy reny fa afaka miaraka aminay tsy natoko groupe parlementaire akory donc ara-dalàna tsara zany ny zavatra atao ao ary fifandresen-dahatra io mety mbola marefo ndraindray zay fifandresen-dahatra zay indrindra ny asiako teny kely satria voaresaka tatoato le resabola miodikodinao amin'ny anteny mera ary voalaza fa ianareo HVM mihitsy ny tena manao an'izay ao a fandrese ohatra hoe ny fandaniana ny loany ina moa tetibola mpanjakana dimy ambin'ny folo ambyroa arivo farany teo telopolo ny député HVM zay ny officiely n'izay raha ny ana mbola tsy mihidy moa le izy mbola afaka misy miditra ao anankiroa ny voatonga farany a de ny lany tany amarovoay a sy ny lany tany sainte marie fa za de milaza fa za ny filohany antoko HVM tsy manao an'izany zay tsy mieritreritra hoe zany a no fomba ahafahana mampandrosan'ity firenena ity tsy te hiresaka an'izany akory mety misy mety tsisy zany fa amiko zany a de anisan'ny zavatra tsy ampandrosantsika
Fa manaiky ve ianao misy foana le karazana mety zay koa nitazoman'ny solombavam-bahoaka zay le toko hoe satria nareo tsy nanana an'le solombavam-bahoaka maro anisa tany am-boalohany de isaky ny misy zavatra tiany izy ireo kely de ampitahorina kely aloha ny exécutif de ao moa ny lapany demokrasia e io fatatritsika ary jerevy tsara ny pourcentage nefa ny indépendant no betsaka tao e zao zany mety fa hoe makari izy makari ady hevitra be zany ary marina ny azy mitsangana izy hoe za ny andraisany hoe indépendant de tamin'ny heriny tenako za samirery na arahevitra io a mety ny arabola io a dia ny tenany samirery na tonga azy ho député nandrisy lahatra ny olona ho lasa député izy misy zavatra hijoroany zany amin'ny heviny a ka raha fa tsy resinao arakevitra izy de isan'andro ianao zany a dia tsy maintsy andrabirabo sanatriny zany an'le olona rehefa tsy resinao arakevitra izy zay indrindra ny tsy hidiranay amin'izay demarche zay satria alohanay mandeha tsikelikely eo a dia mety misy ary ny mivoaka hoe raha zany izy ohatra tsy nitovy hevitra tsika de tsy maninona zay rehefa midy mola izy tsy azo atao ntsony amin'izao fotoan'izao mola izy mbola azo atao a dia tsy maninona zany fa zany mbola fianarantsika ny demokrasia iny hoe processus io e ia amahafilohan'ny antoko HVM manao mieritreritra ve ianao a fa afaka hiantoka ny fahamarina toeran'ny fitondrany io anteny mira misy amin'izao io mandra-patapitra ny fepotoana iasan'ny filoha mandra-patapitra ny mandany sa satria hatramin'izao io ohatra ny fanao hatramin'izay zay le hoe majorité à géométrie variable nisy teto amintsika hatramin'ny osoin'ny fomba fanao mamoa fady eo amin'ny anteny mira pirenentsika io a azo antoka ve zay sa mety hisy ihany ny fifidianana mialohan'ny fotoana eritreretin'ny fitondrana mandamolotiny real ajaina ny safidy mahoaka reo a olom-bofidy reo mety misy anga hoe zao vo tonga amin'io toerana io mety misy olona ray roa mety sarotranoko miteny mety manana fomba fiteny na sanatria fomba fitondratena manahirina fijery azy ivelany nefa ozy ah hoe ajaitsika ny olona ny safidy azy lehibe zany amin'ny lafin'ny demokrasia anjarantsika za zao tena mideran'ny reny mpiaramombina antoko amintsika miezaka hoe manoro a mitondra mandany vola ao a za tsy miteny mampianatra mampanao formation satria ireo ny lanimbahoaka ohatrany hoe mera tamin'ny fotoana andro any misy an'izany mery zany ohatra tany teo ambatona zaka roapolo kilometra tsisy roapolo kilometra kory tsy mahay mitana penina le mera fa io ny lanimbahoaka ataonao hoana fa io ny lanimbahoaka dia ny rafitra ifampitantanana am'le izy a no amboarinao ny afahanao mba ho anisan'ny olona afaka mitondra fampandrosoana amin'ny firenena izy fa tsy azo atao raha olom-boafidy no andeha hoaninao marina fa anatiny alapanorenantsika ny hoe afaka min'ny filoham-pirenena mandrava ny anina fo zy a zany moa dia anasa mirery a zay ny anyny komanterako amin'iny ny faharoa ozy a zany tena efa reo any any am'le farany zany zany a tsy atao foana isan'andro hoe tandremo a manao an'izao nareo a fa ifandresen-dahatra ny fifandresen-dahatra no atao de za zao de anisan'ny manahirana any ny eny hoe misy fampiofanana namenany député a mba haizany mamakimaky bebe kokoa mijery ny mamaky an'le toebola ny loi de finance zany de nandeha ny feo hoe tsy inona koa zany kosa alaiko verany madagasikara eo iza daolo mahay mamaky an'io fa mihina rehefa le député ny mifanina satria zay lazaiko teo hoe safidy mahoaka io tonga amin'ny toerana io izy a lasa ohatra hoe manahirana antsika manahirana ny olona mihaino hoe manao formation ny député de angamba izy eo ananinandro zareo fa zareo finansa ihany no mampianatra azy eo tena ozy a zay le zay amiko zany mba zavatra tokony mba marina hoe misy moa ny adhevitra tsy divisakevitra fa ahoana moa ny afahatsika be dabe mbola zany any eny tanylazantsika mahavariana ihany hoe de lany tsy nasipa mpanovana lelafiny iny zany mety hoe le tsy fahaizan'ny député ve zany natongainy sa le tablety tsy miteny an'izay a fa le za zany le toetsaina mihitsy mieritreritra hoe jereo vone ty tanylazantsika ty mila fantatra ty tanylazantsika ty hoe raha olona avy any amin'ny faritra ohatra zao izy siny sisa de ahoana eto ary mifanerasera eto Antananarivo ataontsika eto daolo no mivory ny anina minoa ianao fa raha hoanontanianao ny olona folo mety vitsivitsy ny afaka tonga de laza eo aiko manao an'io nampiasa mpanjakana io ary ka hoana moa ny afahatsika iteny de mametsiny ilaza raha ohatra amena fahaizana manao an'izany a reo olom-boafidy ireo zay zany mba tiako sritana kely zay hoe
zade mideran'ny olona masam latsaka tsehitra mihitsy a mety misy tsy mazoto le depute satria mety mieritreritra izy hoe za ve de nefa tenana zany amiko zany ny fiainako ary zany teniko mpiaramiasa ah hoe atoroy ara misy zavatra tsy haiko fa aiza moa ny isy olona eritreritra hoe de ain daholo zavatra rehetrarehetra tsy mety zany. Fanamariana fotsiny ngambany a ny tena mety olana koa tsy voatery koa hoe solombava satria za solombavam-bahoaka de haiko ny zavatra rehetra fa manana ny ekipa keliny any izy andoavan'ny fanjakana volo ireo solombavam-bahoaka ireo, tokony manana mpanolotsain'ireo, manana ny inona moa karazana ahainy assistant parlementaire sy ny sisa fa zao any ivelany a de asiana olona ohatra hoe mahay manokana momba ny resaka finance publique satria resaka an'izany ny député asiana. Fa ny antsika ho an'ny olana eto de le ny sakaiza na le atao amin'ny teny ve ny maîtresse a na ny deuxième na ny troisième bureau, ny atao mpikamba anao amin'ny antenimiera-pirenena, iny ny lasa assistante parlementaire satria mety afaka miara-mitourner amin'ny député a. Zay le olana eto amintsika fa tokony olona manana mety misy an'izany angamba toko angamba fa zany ane mangataka zao izy ireo tamin'ny hitako teo tamin'ny ady hevitra de hoe tokony mampitombona ny isan'ny olona zay anatin'la kabinetran'izay dia aza mety misy fifampitondrana tokoa ao, mety zany ny fanatsarana azy hoe zany ary a misy olona ohatra zao a tokony zao ny profilany a ohatrany hoe zay zao ametraka dite de cabinet raha za manokana mba mijery a zany ohatra zao ny anah tsy hoe ny anah ny anina fo zay hoe inona ny tena mafy be ato resaka momba fananantany de aleoko tonga de napiditra olona tena hoe de zay ngambany mety hoe azo atao zany a ifampiresahana satria misy anana zareo ifampiresahanao a fa ry zareo reo nangataka tokoa ny hoe mba hampitombona la olona zay lazainao zay moa tsy ngao ataontsika zay ataontsika ady hevitra matoa miteny olona mety misy fa tsy hoady hevitra angamby zay a fa zany moa tsy tsara zany e tsy tsara moa zany satria amin'ny anisan'ny mpitondra fitaratra eto amin'ny firenena ny solombavam-bahoaka mihina fa mila ezaka be mila ezaka ihany zany a satria fitaratra io iany moa fiteniko zay fitaratra io a ianao ny raha vao mitondra ianao amin'nyza sehatra misy anao a de tarafin'ny olona ianao mety ary ataonao misy miteny indrindra fa raha manao zavatra manahirana ianao a de ianao ihany no sahirana eo e fa tsy maintsy ny resaka n'le resaka be ny tanàna ianao teo de isan'ny loha hevitro jerentsika zao ihany ko satria ny eritreritra ny rehetra fa ho tanterahana amin'ity taony ity ny fifidianana be ny tanàna efa volana desambra tsika zao tsy isy tsony aloha io a raha manaraka ny lalàna fifidianana koa nefa tsika efa ho anatin'ny fotoanan'ny fahavaratra fotoanan'ny orana zany hoe any amvolana me indray mbola tsika iray ny mpanara-baovao sy ny olom-pirenena ihany koa ny antoko HVM ao anatin'ny tsinana tanterahanany hoe mbola mametrapetraka ny fototra rehetra manerana amin'ny Madagasikara ka zay vao iroso amin'le fifidianana zay mola zaiko hoe misy moa ny adroaro politika e ty zavatra hitranga eto amin'ity firenena ity a dia mety zay ve mety hoe nazatra dia ho ataoko hoe calcul ka kajikajy kely ara-politika daholo misy a ny sehatra maleo tena napetrakatsika ny fanarahantsika tantana ny fifidianana na ny daty ary de izy mametra azy rehefa nijery mipitsopitso nyrehetrarehetra teo izy nresaka vao ny gouvernement ny ady hevitra ho aho de ny firesahana hoe le lalàna fototra ary loi organique momba ny décentralisation mbola tsy mipetraka akory de le loi de le loi électoral ve no mandeha alohan'izay zay lalàna tsotra ady hevitra zany a fifandresen-dahatra zany zay ny fotokevitra lehibe nytondrana le izy ary na nreo mpiaramonantoko amintsika reo ry nabantana zany de nytenena zany hoe arao tsara ny ala izy e ny loatoka koa miandry n'io fifidianana io misy fotoana izy tsinaizy tsina efa nametra to anatin'ny petraka olany hoe am'izao le izy fa napetraka tamin'izy jerevo le constitution vaovao jerevo ny zavatra petrany eo efa mipetraka ve le lalàna loi organika mifanitsy amin'iny amin'io resaka fitsinjara-pahefahana io mifanitsy ve le izy misy antoko politika hafa zao mbola nitondra ny heviny ko tanatin'ny assemblée nationale zay ve aloha mandeha zay vao mandeha le loi électoral ady hevitra zany fanesen-dahatra zany zay no natonga an'la izy a de tonga tokoa de misy fipetra moa ao amintsika hoe ah rehefa varatra io tsy atao sy ana ohatr'izay a fa le olona moa dia zay no lazaiko misy adroadro zay ngambany lazako azy adroadro politika hoe ah de mbola tsy vonona moa ny HVM aiza moa ny ahafahan'ny HVM raha ohatrtsika mba mieritreritra mieritraka fanjakana tsara tantana
fanjakana tandalana dia izavy président ny asfemany andeha iteny amin'ny président ny senita amin'ny fomba maro samihafa hoe ahemory madame la présidente fa tsy vonony zay asfema mba azotsika tsaina moa zany dia ho aizy ty firenentsika ity mety tsy mino a la olona mihainantsika isanao zao fa tsy tarika amin'izany ny asfema tsy amin'izany nefa nyresaka Antananarivo zay zay nytereniko teo fa nalefa tany amin'ny antenimera dia iny le niteraka dihevitra be koa le hoe nanombinana dia nasorina aloha Antananarivo a eo koa mbola itsikerana anareo sahanao ve ny andaha eto hoe nyzarazaraina enina Antananarivo ary mbola mitoy io projet io amin'izao fotoana zao satria ny olona miteny hoe tsy azo zay le adroadro ara-politika eo fa tsy azo ngamba tsy ampy a mety ho tsy ampy a ny fanazavana no entiny nisy ny intérieur angamba satria izy ny teny anytona an'le dosie fa io de ny adina hevitra be da be to anatin'ny gouvernement inona ny antony ary ny to anatin'ny gouvernement de aza dimy fa raha manisy any anareo ka efatra dimy ministra HVM ao e zay adinin'le olona foana efatra sy dimy ny HVM ao mijoro tsy mijoro amin'izay zehetra rehetra mampa HVM azy misy ady hevitra ao fa HVM eno a tsy ministre d'état HVM eno a fa olom-pirenena manana nyfahaizany ary matoa lany ministra izy a manana nyfahaizany sy manana fomba fifandresen-dahatra izy maninontsika zao Antananarivo sepotry Antananarivo io arrondissement iny tondranany Antananarivo eto Tanjombato ianao de efa tsy Antananarivo renivohitra intsony mbola zay ve tsika zay ve ny vinavina hoetitsika amahana ny olana satria aza dino fa afaka fotoana foy foy zany amin'ny lafi ny fametrahana fotodrafitrasa fotsiny ohatra ny resahana folo taona di ambe folo taona de any fa ho any amin'ny enimpolo isanjato ny olona hiazakazaka iaina ty andrenivohitra na renivoapartany io indrindra fa renivohitra atahoana ny rafitra ampifanakekeziny amin'izany mbola zay ve no zaka marina raha androany de ady hevitra la izy fa raha vo mijery ianao iny hoe tsy maninona ho a hoe aa amin'ny fotoana tena mapety an'izany rehetra zany hitan'ny olona ny vokany dia mety tsy ho zahay tsony ny mpitondra zay sitraky ny vahoaka fa tsy maintsy ara-didi ny fanjakana amin'izao fotoana zao no mijery a firotoana zay nyresahana an'le grand tana raha ohatra raha contre ny opinion publique ary atreto aloha asana nole nylazainao teo hoe tsy fahampin'ny fanazavana ve fa ny olona aloha atreto de miteny hoe raha tsy hoe ny HVM tsy olambe ny tanàna eto de zarazaraina Antananarivo zay no hoentiko hifandresen-dahatra eto zao ny raha ohatra zay ny azo ilazana ny ady hevitra tsika tsika sianao amin'izao fotoana zao a dia ho zay hoe zay no hoentiko ampireretana ny olona tsika zao zay resaka fako ahoana tokoa moa zany ilazany le mera ny Antananarivo le six arrondissement reo ny azy ny mampamera azy ifandrindranan' zany anao tanàna vaovao tsika ahoana no atao anao lalany tsika mandalo avy eny ambobaola izy de makany aty Antananarivo izakay ny mandrindra an'izany amindry tsika nreo io le depôna carburant eo Larobia io tsy maintsy jerena toerana lavitra io satria raha varimbariny ianao hoe etsy akaikaiky etsy any afaka dimy taona io de tanàna be indray nao ampivonina io mila fandrindrana zany ary zay mahatonga an'lefa manomboka mandeha zany le hevitra ary tena zay kosa aloha hoe lany le filoham-pirenena nananpolitika eny amin'io izy ozy aho hoe fa tsy nyteneniny tamin'ny fifidianana zany tamin'ny propagande ny anisan'ny jerena hoe inona ny fomba zay ny adivana hevitra tamin'ny gouvernement hoe io a io le FDB hoe tsy zaka tsoa ny ty Antananarivo midy six arrondissement ty misy ny périurbain roa ambe folo na telo ambe folo eo misy le enina ampitelopolo eo le izy a ny manodidina rehetrarehetra ahoana kay ny fomba nalehibiazana ny Antananarivo fomba hitatanana zany fa tsy hidina fotsiny le adyhevitratsy hidina fotsiny le ady hevitra hoe io anan-kenin'io ihany satria fifidianana fotsiny jerena de hoe zarazarainzareo Antananarivo fa sao de ka ono a ny tsy azo a de hoe zaraina Antananarivo fa maninona nasiana maira anankiray inona moa ny anaran'lele maira io hitatsika eo zany fa voaroso ao a satria zay ny le demokrasia teo matsy tsapan'ny opinion publika nefa hoe ohatrany hoe mifikotra am'le hevitrajerenaone zay le ozy a hoe naroso tao le izy tamin'ny assemblé le izy o tsy hita moa mety naraina ny hevitra de naroso tao le izy misy tsy nety taony fahazahoany azy de eny ary fa de hoe eny ary fahasotoana de inona ny adroadro politika io fa resy
aiza ritsika ity demokrasia ity? Ary ozy le tsy hoe mpitondra ianao de manana marina, tsy maintsy manana marina, sao de tsy ampy ny fanazavanao. Zay ny asan'ny mpitondra zay, zay ny atao hoe de amiko ny demokrasia. Fa tsy hoe zay tenin'ny fanjakana dika zany de miverina lavitra be tsika hoe zay tenin'ny fanjakana de tsy maintsy ekeny be sy maro zay. Fa ozy aho tsy maintsy ekeny na mpitondra ary miteny azy zao hoe zao ny eritreretiko atao amin'ity, aiza moa ny andaniana zay indrindra raha lalàna ao amin'ny assemblé, ka raha miteny izy tsy lanina isomavam-bahoaka zay de tsy lany zanyko, tsy maresy lahatra ianao zany. Fa ny asanay a de mandresy lahatra an'izany ary manazava an'izany hoe fa maninona moa mitondra an'io volavolan-dalàna io fitondram-panjakana, fifandresen-dahatra io ary manana ny antony ary ekônomika ifanazavana amin'izany, ary tsy hoela moa le anazy satria fa vita zay ny fikenikenomana azy tao amin'ny verimberina be io ny conseil des ministres sy ny conseil de gouvernement arynantany zao a ny farafakeliny nantany ny mpitondra am'izao fotoana zao amireo mairie commune maro mandidina Antananarivo reo a sy ny PDC Antananarivo hoe ahoana mba hevitrareo amin'io any io. Za zao no mety tsy ampiny ama tamin'ny fomantondra anazy tamin'ny fotoanandro dia hoentiny eo amin'nytreniny solomavam-bahoaka. Fa ny anjaran'ny gouvernement koa de manazava ary manana anjara am'izany daolo ministra ny mpitondra rehetrarehetra rehefa raha olany eo lay izy a aingany olany satria zay de resy lahatra hoe anisan'ny fomba anankiray mety hoe tsy horery ny fomba ary ekônomika mba hamanany olana Antananarivo raha Antananarivo ny resahana. Fa aingana be ny izy de ifindra any amin'ireo reny voapartany maro samihafa eto Madagasikara zay hitantsika fa sepotra de sepotra amin'ny lafin'ny fandaminana ny ara-tsosialy sy ny ara-piarahamonina satria tsy misy rafitra matipaika aho a rafitra ma mijery lavidavitra koa na aleo hoe vision amin'ny resaka aménagement. Donc zay ny tena mitondra an'la izy vozy a ny adroadro politika moa mety hiteny foana fa io fifitiarana io ko rehefa tsy lany io ny HVM de tsy lany izy zanyko, inona no ataony eo andeha anongam-panjakana ve izy fa tsy lany? Eo zao tsy afaka manongana tsy nareo fa nareo no aongana raha ohatra ka misy zavatra io ngamba fanamariana kely entoko efa matetika ny tenenako an'ity atao anatin'ny fandarana l'invité du jour hoe ny zavatra tsy ampy eto amintsika de zay resaka dihevitra zay. Ianao moa teniny teo hoe ministry ny atitany fa eo indrindra hoe mivoaka le hevitra na inona na inona avy any amin'ny exécutif tsy misy. Za zao tadidiko tany Frantsa efa hitantsika moa zany amin'ny zavatra rehetrehetra na Frantsa na Etats-Unis ireo moa no matetika jerentsika fa misy zao le adihevitra mikasika ny hoe fisotroana ronono ahemitra 62 ans 20 taona mbola any amin'ny 2018 ngamba ny ampiarana azy zay fa efa nanomboka tamin'ny 2010 ny adihevitra de tafiditra ny syndika ny mpiasa rehetra miadihevitra hoe tokony atao 62 ans sa 60 ans ny antsika tsisy adihevitra fa entina tsokosoko amin'ny atenyerazayeinaam'lesakavoalohanymihitsy hoe ela loatra nareo e makeloa satria nefatra madimapolo taona napaleoteny antsika tsitsikera fa raha androany sary anakiray njery antsika de tany mahandro tsika ary marina zany soa ihany tsika fa mbola manana an'ireo arena voankajy a afahantsika mihoatra fa raha tsika sanatriny zany tsy nambinin'andriamanitra ohatra zao ty firenentsika ty hoe mba manana ny areny afaka ho tantanana fijery an'izany zany raha za manokana de ozy a hoe misy lafi mpitantanana tokony arindreo fa soa ihany tsika mbola manana an'ireo arenyreo koa eo indrindra no hanina an'la izy hoe ianao zao milaza hoe nen'olona dimitaona melohaina zao mamaintsika eto Antananarivo raha Antananarivo lasa ohatra ny hoe Antananarivo moa ny resahana ny assainissement miresaka fanadiovana ny resaka canot d'évacuation sy ny sisa kanaly ny andretany de efa tsy mijanona fotsiny eto amin'ny sis arrondissement e ahoana ka ny andaminana an'izany zay ny mizavatra hoe zay zany mety mahatonga an'le hoe aha raha le fitantanana le tanàn-dehibe toy ny Antananarivo a misy fahamaikana ao fa marina ny ianao tena za de momba anao mihitsy raha zay hoe misy debaty fa zay ny hevitro teo hoe isika rehefa mandroso hevitra ny fanjakana ka raha misy olona tsy mitovy hevitra de hoe reso ny fanjakana ozy a aha miady ataoko hoe tena tombony be zany am'izao fotoana zao hoe misy hevitry ny fanjakana de ozy ny olona azafady aloha a tsy resy lahatra zay fa andao aloha avereny io a fa andao tsika ifandresy lahatra toko hoe tombony lehibe zany a tena dingana lehibe vity zany amin'ny lafin'ny demokrasia. Tapitra ny fotoanantsika ny resaka HVM angamba no amaranantsika azy na de efa nyresaka HVM ihany tsika tenatenatenany teny a fiaonambe fa tsy kongresy ny atao amin'ny 5/50 sy ny 20 ny volana
desambra zao a ohatra ny tavela ho an-tsainy maro a ary zay no natonga ny fitsarany ny olona ny HVM le tao amin'ny gimnazy tao Mahamasina hoe tsy nahafeno an'io akory ny HVM nefa milaza azo antoky lehibe manana ny maronisy eo amin'ny anteny mirapirenena inona no tsy nety tamin'iny fotoana iny ka nahatonga communication daholo zany rehetra zany ka rehefa banky io dia vaozy ny olona tsy mahavo ny HVM maronisy zay a raha ny HVM andresahako mety mitovy hevitra mety mampamaronisa fa raha ny HVM mbola mety ho tanjony zany fa tsy mbola manana maronisa zay a ao amin'ny assemblée nationale fa nisan'ny tanjona apetraky ny HVM zany a ao amin'ireo olona tokony resena lahatra afaka miditra ao amin'ny groupe parlementaire HVM anisan'ny asa miandry anay zany raha iny no tarafana zany zay lazaiko betsaka moa ny adroatra politika iny de ry zay zao rahapitso andeha ho any Antsoromandisa any arivo mamo any Miarina arivo tsy andeha amorolona any an-tsena akory zay fa na toerana anankiray a dia olona maromaro vitsivitsy ny ao satria ametraka ny fomba ofisialy zay any birao provisoira any amin'ireny faritra ireny fanontaniana vetivety fotsiny tômôbily ministera no entin'ny minisim-panjakana sa tômôbily HVM aloha misy mpanao gazety manaraka anay de ho hitany eo fa manajanzany zay manajanzany zay ary eo mba teneniko mihitsy fa ny filoham-pirenena de manafatra an'io foana na aminay HVM na ny hafa hoe tandremo a zay ny lazainy hoe fitaratra tandre ny fitondratena anisan'ny fitondratena zany mahay manavaka any zany koa ny hoe ny fionambe anay a de tena fionambe mpianakavy io manangany zahay metymety mbola tsy maro anisa angamby zay am'izao fotoana zao zay ny refesinay satria efa napetraka am'izao fotoana zao zany zay raha ten'andriamanitra alohan'io fionambe io a dia eo amin'ny dimy amy valopolo distrika eo a no tafipetraka ay anatin'ny 119 distrika de hijery zay nanahoana ny fihetsiketsehana any tena mety anisa mihitsy zay firy zao tsika zao anytany so de misy zavatra tsy mety a inona ny fomba indrindraindrindra ny rafitra ho apetraka tsika anaraka ave tsika nyreto rafitra napetraka ny fanjakana hoe iverina ny faritany de iverina ny région de ny distrika sa ahoana zany mila ady hevitra zany satria tsy adinona HVM de olona maro samihafa no mitambara fa tsy nisy hoe io de antoko anankiray de efa manana an'zao de manana an'zao fa na ny fomba ifandresenay lahatra ary amin'ny hiatrehanan'ireo fifidianana maro samihafa ireo de ady hevitra ao anatiny ary zay ny tena anaovana ny fionambe io a andraisana an'izay satria tsy ny fidy ny lalana mora mihitsy zay to amin'ny HVM tsy manao teny midiny zany zay misy fampifezanao ohatra ny antoko rehetrarehetra fa tena aninay a dia mampiakatrasiny ny fanendrenanareo hoe tonga de nitendrena tsy ny fototra tsy ny bazy noho ny fidianareo ny filosiny brao de jereo tsara fa narapitso ary zay ho any Antsoromandidy de olona tendreny fa iza moa zany le ifidy iza moa ny ifidy a tsy nisy HVM ne tamin'izany fidiny tsy atao ry ve zany le atoko jereo zao isarkozy vao ny fidina mihitsy teo filohan'ny UMP ny bazy no mifidy militant no mifidy de refa tsara misy ny UMP fa manakaratra dolo ny olona tonga de fidy elektronika tamin'ny 27 mai iza ny HVM olona folo officiel ny resahako tam'izay izy natsangana ka tsy atao ry ve zany lay izy de zay ny mahatonga anay mandalo amin'io an'io fa ho avy am'izay ny fotoana na iza na ny era Madagasikara de izy ny fifidianana afahany satria am'izay fotoan'izay zany a eo zay mahita hoe olona zato ve zay sa fa olona samilina zay de ireo no ifidy a ny olona hitondra azy am'izay fotoan'izay ohatra ny te ametraka fanontaniana hoe inona moa zany nisy efa nandalo teto ny mapara de nyresahako an'izay nandalo teto ny ankolafy ravalomanana nyresahako an'izay de tonga ihany ko ty ny HVM ny olana ohatra ny tsangan'olona ny mapara zao de miaraka ny président Iandry Rajoelina tsangan'olona tonga ny ankolafy ravalomanana moa de efa hoe ankolafy ravalomanana raha teo tonga ihany ko ny HVM ery vaovao an'ny Madagasikara na tiana na tsy tiana ery Rajaonarimampianina inona ny fotokevitra ijoroan'ny HVM ary inona ny tanjonareo sa hoe misy filoham-pirenena io de mila base politika izy ery vaovao aloha de rery anay zany mety hoe mety manahirana ny olona hoe ery dea nyny any efa eninareo koa adroatro politika moa zany fa io moa zavatra zay ny sehitry ilalovana eto hoe ataoko hoe lalao io a lalao politika io a tady zay mamanahirana anao eny ny olona raha tsy matady an'izay ianao tsy mpanao politika fa ianao a tsy miala am'izay fotokevitra lehibe
ary ny fotokevitra lehibe hijoroana raha ohatra tokoa ny hoe mety ho zany, mety ho safidy a raha hoe navela lalam-panorenana tokoa ny filoham-pirenena amin'izao fotoana zao, raha navela ny lalam-panorenana mety ho izy tokoa ny lehibe ny antoko politika HVM fa tsy navela lalam-pana ahoana ina moa ny fiainanay amin'izany fa manaja ny lalam-panorenana izy izahay a zay mitondra amin'izao fotoana zao miaraka amin'izay mitondra amin'izao fotoana zao ny HVM ny tiako resahana dia mijoro mba anamary toerana an'izao fitondrana zao ary ihany koa afaka mitondra hevitra ary zay zao ny anisany anaonay fionambe hoe manahoana tokoa eo zao tsika ny resaka foana hoe tsy hita ny vahoaka ny fomba fampitondrana, tsy hita zay vokany sy ny sisa, ifampiresahana azy zany mba hitondranay hevitra eo amin'sehitry ny mpitondra hoe tandremo fa zao anefa tsy hitan'ny olona fa mba tokony mizahatra tokony ho atao zay le izy. Ary zay no natonganay miteny hoe zay tsy ny décreteninina raha mijery ny olona zao de fomba fanao taloha de hoe tonga de manao tokony nanao HVM fanabiazana HVM zao le olona raha tsy nisy an'izany fanontaniana zany de za de gaga averiko foana zay satria izay ny ainana ao nga ministra Paul Rabary mbola tsy niteny na iza reny zainy na ministra Ulrika tsisy misy olona aminay eo ao amiko zao ny directeur généralako anakiray ny olona tamin'ny andro ny fisipemahajo ny tao ary fantatra fa ny ray firenena tamin'ny tany fa manao ny asa nisy fonctionnaire izy ko mampaninina moa izy raha miasa ao izy ozy azay a fa misy mo tsy te hijery an'izay izy fa mariny ihany koa le ayahany satria zay daolo ny fampitondrana taloha ary zay nylazaiko tsy ny safidy fa raha ohatra moa le olona tonga olom-pirenena manana ny zoany zao izy de hoe zay hitra HVM de homena tsiny ve izy fa iza zany ny anao an'le HVM ave zany fa raha mpiasa mpanjakana mety tsy maintsy tsy azo atao HVM ohatra lehibe zao fa mody hoe tsy hitangamba le drainina teo mino tena zany ny député namana sasany de tsy hitanay zany no atao fa le olonay to tsy lany akory de ozy ah hoe aa nisy fanadinana io a de zay tsy mijery an'izany fa de zay nahainy raisa mila mianatra an'izany tsika satria misehatra rehefa av eo raha maolom-pirenena azy ny olona anankiray iny na tare generaly izy na planton izy a hoe a za de hiditra arema na hiditra HVM na hiditra leader fanilo zoan'ny feny tanteraka zany fa ny fahaizana kosa indrindra ny amin'ny mpitondra de mifahaizana manasaraka an'izay zay mila kajin'ny HVM amin'ny fifidianana be ny tanàna ianao miresaka drain io tsinona de efa miainga koa zay resaka zay tanareo fefa petraka daholy amin'izay indray le mpiasam-panjakana petraky ny HVM fa ny miatrika zay le hoe mbola nanemorana ny raha ohatra tsika ve lafi ny fanabiazana io ny tenany ataoko hoe raha nisy ny zavatra tenany kelezanaina hitany tarafanany zany de fanabiazana mbola tsy nisy ane zany hoe napiditra mpiasam-panjakana 10,000 zany anatin'ny heritaony apiditra fanondrony zao 10,000 satria ihany de tsy maintsy misy reforma hoentinao zany fa tsy hoe ampidirina fotsiny le olona jereo fa io ny sehatra tena nyalan'ny fanjakana na tonga ny frama be dabe satria niala tao ny fanjakana programma mpampianarana ary ny sehatra katôlika manao ny azy ny atsy manao ny azy io zany tsy maintsy narenina ingany ao anatin'izay fanarenana zay nanaovana n'le drain le olona satria zay monina zatra anisan'ny nampiasaina tamin'ny fomba politika mihitsy reny toerany reny de tokony mba mijery ny olona tokony mamaky zany olona amzao fotoana zao hoe zay tokoa ve le izy ary natao misy any reny moa ny lanytari hoe a lehibe ny timma teo an-tanàna teo io lasa drain io kizy maiko izy ny eritretina fahazo manara arenan'io mety nisy HVM atao fa sisy de moyenne izy de zany ve zay moa ny teniko amin'ny olona mba tiako resahana eto zay nylazaiko amin'ny mpiara ny miady hevitra hoe io misy tômôbily anankiray hoetitsika le HVM tsy manana permis le anankiray manana permis ka raha mianao an'le HVM de lasa anaka tsika fa tsy manana permis izy fa sevy maka permis aloha izy tapitra ny fotoanantsika nyteninao farany ngambany a sady tenenako azy hoe inona ny azonao ambara amin'ny vahoaka malagasy androany mialatsiny efa rehefa tsy azoko ny filoham-pirenena de ny bras droit no anontaniako an'le izy hoe inona moa zany ny fampanantenana homentsika an'le vahoaka indray zao hoan'ny taona vaovao ho avy io a inona ny zavatra mety ho andrasana ami'ity fitondrana erirajaonary mampianina ity hoan'ny taona 5/50. Marina loatra rehefa anontaninao satria efa voresantsika teo moa zany ny adyhevitra adiny ray mahery zay hoe misy tsy maintsy valiteny a amin'ny andavanandro ny vahoaka misy koa nefa ny tsy maintsy fametrahana rafitra matipaika afahana mieritreritra ny lavidavitra kokoa zay ny asa ataon'ny fanjakana mila fampitokisana amin'ny vahoaka sy ny fanjakana zay nefa mila fomba hitarafany ny vahoaka an'izay koa zay ny asanay andavanandro zay
ary zay ny tokony ametraka ampametrahana fanantenana ary tsy fanantenana hotenenina fotsiny akory fa tokony mizavatra hita eo. Hitantsika voalazantsika tany miady hevitra teo fa ny fahagagana kosa aloha tsy misy, mivoaka tanatina krizy lavabetsika delestage miezaka antsika am'izao fotoana zao. Hitantsika zao raha zany ngamba tsy am'izay tsony fa hosehitra hafa fa hitantsika fa maromaro ny zavatra atao ambadika zany delestage zany a. Tsy nyresantsika moa iny teo a, de angamba ozy aho hoe efa tapitra le fotoana mety ho lavabe fanazavana an'izay. Fa miezaka am'izao fotoana zao satria mamahan'ny olana ianao a, misy avoka obligation de résultat ny anareo zay ny mafanjakana fanjakana, tsy maintsy mame valina ny fanjakana, miezaka ny fanjakana. Fa ny ilazana kosa aloha hoe tsy aiza le fagagana, ohatra ny diso fanantenana zay a, mety ho marina ve zany, mety ho diso zay. Fa ozy aho hoe manarina firenentsika milafy fitantanana, fa matotsika ohatra zao, matotsika ny sogajina ny olona hoe de tany nanisan'ny faramanitra eran'izao tontolo zao a, dia misy rafitra tsy maintsy ovaintsika eo. Nefa ny ezaka lehibe amin'ny heritaona de mampita an'izay am'le andavanandro mbahoaka, satria miandry an'izay koa ny vahoaka, satria be loatra lasa lalina be ao anatin'ny fahantrana ny vahoaka. Ary zany tsy ny eo amin'ny resaka sakafo fotsiny, fa na mijery ny tanàna fotsiny arytsika de tokony isy valiteny amenan'ireny olonyireny, satria jereo ne ny mpiara-miaina amintsika, ny mpiretandrazana amintsika am'ireny faritra lazaina fa ivy ireny, androany ve nisy ny faritra ivy? Iezaka amin'izany raha ao amin'ny anay manokana de ho hitantsika fa amin'ny taona mitsidika io a dia efa misy rafitra matipaika mba andaminana an'ireny a eto amin'ny fiarahamonina. Ia, isaorantsika be dehibe a ny vahinintsika tamin'ity alina ity, Andriamatoa Rivo Rakotovao, zay minisim-panjakana misahana ny fotodrafitrasa, ny fampitaovana ary ny fanajariana ny tany, na ministre d'état chargé des infrastructures de l'équipement et de l'aménagement du territoire, nanaikina sainy fandarana l'invité du zoma izy ihany koa amin'io kravato manga hitantsika mamirapiratra io a de floa national ny antoko HVM zay anatanteraka fionambe amin'ny 5/100 sy ny 20 volana desambra ho avy izao. Misaotra anao indrindra tompoko, nasain'ny fandarana nanaiky, nasain'ny fandarana l'invité du zoma. Misaotra anao, mankasitraka indrindra ary mankasitraka an'ireo mpiara-miasa rehetra TV Plus a, dia mankasitraka ny olona izay nandany fotoana ny eno mino fa mba nisy zavatra kely a afaka ny raisinareo teo amin'ny fifandresen-dahatra sy fifanazavana zay natao teto. Misaotra indrindra tompoko, de manome fotoana ho antsika indray amin'ny herin'ny anio toy izao a, mandra-piona tompoko lasy tompoko vavy. Misaotra tompoko.